Izy ty mélangeko fôtony marina matsika ao volaniko aminareo zegny a tegna ampatsika fa ireo tsy micomprendre le teny gasy. Misy vazaha, misy Canadien, misy maromaro mizaha vidéo-tsika, mélangeko kely izy niany. Mais bon, attendez juste, za juste régler problème-tsika ty fa normalement vidéo-tsika niany ty très poignant et très frappant. Juste volaniko Andry Rajoely, anao miala zay fô, zay fô raha volaniko andreniky. Andry Rajoely, anao miala, andesa koa firongonanao jiaby io, anareo miala tout simplement. Mais attends, je vais régler une affaire. Papa. Ma fille, elle a bien mangé. Wow, elle a bien mangé, ma fille. Elle a bien mangé, ma fille. Elle se vante. Papa. Papa. Oui. Regarde ma tête. Papa. Oui, ma chérie, oui, j'ai vu. T'as bien mangé. C'est bien. C'est bien. T'as très bien mangé. Papa, il est fier de toi. Bon. Allô, tsika. Voilà. Avy izy ty. Avy izy ty. Avy izy bon. Bon, déjà, za hagnano merci afakandro Christian. Maro olo mivogno ha ino mba raha vitan'ny afakandro Christian député. Maro raha vitan'ny afakandro Christian io volaniko aminareo. Tsisy député mahavita raha vitan'ny afakandro Christian. Azonareo zegny? Mbola tsiniky nahita za, mizaha za fa mbola tsisy nahita za. Izy koa mbola député ao Madagasikara, merci mon frère, atsika tsisy miala eo, tsisy miala eo, volognanao igny tiako. Après amizay misy seretrika koa agny Cynthia, le 27 juillet 2025 izy nagnano manifestation sur Paris. Mandiana anareo, mandiana anareo, izy koa volaniko aminareo zegny, atsika jiaby tsy hihetsiky volaniko aminareo zegny, raha io tsy andeha. Mandiana anareo, izy koa nareo mavozo, ataovanareo lambahoany, ataovanareo karaha masque izy io, izy koa tsy hitanareo soranareo. Fôtony maro agnisan'ny mivolagna fa bon zay mbola te hody Madagasikara, tsy ameko tsiny anareo, tsy ameko tsiny anareo, voilà. Donc afidianareo soranareo, mandiana anareo, io tsisy problème, io tsisy problème fa zay volaniko afakandro Christian, merci mon frère, merci raha ataonao jiaby io, tsisy olo, izy koa mbola député fo, zay olo magnambana anao, ça veut dire qu'il a rien compris à la vie. Il n'a rien compris à la vie. Fa anao zaraiky agnisany, tu vois, masaky mivolagna. Bon, je vais reprendre en français parce qu'il y a beaucoup de personnes là qui essaient de regarder. En fait, comme je vous dis, dans pas longtemps, on va essayer de faire quelque chose sur la Réunion. On va essayer de former notre groupe pour aller plus loin. Pour aller plus loin, on a déjà contacté pas mal de monde. Nous sommes prêts. Nous sommes prêts à se battre pour Madagascar. On est prêt à se battre pour Madagascar. Donc, c'est juste, aujourd'hui, on parle par rapport à ce qui se passe vraiment là-bas, c'est que, voilà, il y a des assassinats à Madagascar. Des assassinats, je vous le dis, hein, tu vois, c'est le gouvernement qui assassine. Ah, je vais pas passer par quatre chemins. C'est le gouvernement de Andry Rajoelina et Mamy Ravatomanga qui assassine. Je passe pas par quatre chemins. Ah. À un anniversaire, ça me fait pitié de voir des enfants porter des pancartes qui dit nous sommes devenus orphelins parce que mon père est décédé, ma mère est décédée. Par rapport à ces, voilà. Ils ont envoyé l'analyse à Maurice, Andry Rajoelina qui a dit qu'il va prêter de l'argent aux Comores. Hein? Mais il ose envoyer des analyses à Maurice, soi-disant empoisonnement ou n'est pas empoisonnement. Tu vois, ça se voit qu'aujourd'hui encore, à Madagascar, dans le gouvernement là, la plupart de ces gens-là, ils ont acheté leur diplôme. Pourquoi je vous dis ils ont acheté leur diplôme? Parce que normalement, quand tu as un bac à Madagascar, minimum, tu es censé de savoir parler le français. Parce que le français, ça fait partie, c'est la langue officielle normalement dans la constitution malagasy. La langue nationale, c'est ce qu'on appelle le malagasy officiel qui vient de Tananarive. Mais comme je vous dis, moi je ne comprends pas rien du tout. Je ne comprends pas la langue des Tananariviens. Ah. Moi je parle le malgache, ah, à la côte, tout simplement. Voilà, je repasse en malgache. Blanc, zay tsy mila Base Toliara. Fa volaniko aminareo, tsisy olo ila Base Toliara eto. Base Tuléar, c'est un empoisonnement. Au cas où l'autre là, qui avait pas compris, je sais pas, je comprends pas, empoisonnement, c'est un empoisonnement. Si c'est un empoisonnement, en fait, ireo koa fa mivolagna, ireo koa fa mivolagna, c'est pour dire n'importe quoi. C'est pour dire n'importe quoi. Regarde l'autre abruti là qui a parlé, mais je vais même pas dire son nom parce que, tu vois, ireo koa fa mivolagna, volaniko aminareo zay, c'est pour dire de n'importe quoi. Merci Afakandro Christian, io tsisy olo mipody afara, volaniko aminao zay, mon frère. Nous sommes avec toi. Nous sommes avec toi. Zay tsy maintsy miaraka aminao, mon frère, jusqu'en farany. Ah, anao agnisan'ny député mbola masaky mivolagna. Le reste des députés namezany Mamy Ravatomanga vola afodindreo vavandreo jiaby. Azonareo zegny a zay volagno Base Toliara tsy mila mandeha anareo mpianatra université tokony hetsika anareo jiaby neny any a tsy ambelanareo université araiky fo fôtony zay ny volaniko aminareo iniany izy avoa région araiky amaray izy avoa région hafa anareo koa tsy fankatia tsy fandray tagnana io tsy possible Madagasikara androso volaniko aminareo zegny io tsy possible. L'union fait la force. Tanao union ny Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoely mandresy atsika or que atsika koa mifankatia fandray tagnana io tsy maintsy mandeha fô io tsy maintsy mandeha fô. Donc zay ny volaniko le 27 juillet 2025 seretinaka Cynthia hagnano manifestation angaviako anareo jiaby avy angaviako anareo jiaby avy agnampy Cynthia a que ce soit Fanirisoa agnampy rô eto tsisy fagnavakavaka volaniko aminareo zegny but-tsika zio agnadoso Andry Rajoely andraiky Mamy Ravatomanga, c'est notre but en premier a rô olo aby io mamono Madagasikara ireo tsy tia Madagasikara a zay volaniko. Merci à mon frère d'arme Afakandro Christian izy olo mbola atokisako en tant que député ao a Mahajanga ao izy masaky mivolagna tsisy olo mipody afara volagniny zay tsy hipody afara, mon frère, tu peux compter sur nous fa zay tsy hipody afara heky fa nandeha lavitry zay izy io tegna fa nandeha lavitry raha ataonao tsy voavalinay anao mangala risque anao ny protéger maire-nay Diego Suarez anao. Anao zaraiky fo masaky mivolagna rô io, le reste tsisy araiky masaky mivolagna, à croire rô nahazo vôla, zay côtier ao bôka zay surtout zay bôka Diego bôka zay efa karaha io e mon frère a, zay efa karaha io, mahazo vôla zay, afodinay vavanay jusque zay mahavita mandafo ray aman-dreninay, zay koa fa miala eo, zay mandeha Antananarivo ao, iry Papa Sole e, reo jiaby igny oh, azonareo zegny, reo jiaby ô, sarotro aminay amizay boka hivolagna raha marigny, hamosa secret ndreo fôtony zay koa fa voa secret boka ato, io raha mety volagninay, ah Andry Rajoely tsy manjary, Andry Rajoely vola za tsy manjary ty anao koa nihina vôlanakahy e. Anao koa nihina volan'i Mamy Ravatomanga e. Za niany ataonao tsy manjary. Ah. Donc on va se battre avec Afakany Christian, même anareo mankaratsy izao, en tout cas c'est le seul député à Madagascar masaky mivolagna ao à Madagascar. Izy mi-defendre Madagascar tout entier. Izy tsy mi-defendre Mahajanga fo. Izy mi-defendre Base Toliara izy mivolagna. Maire-n'i Diego na Ianindrô izy nasaky nivolagna. À part Afakandro Christian tsisy olo masaky mivolagna volaniko aminareo. Aujourd'hui je défends, c'est mon frère, je défendrai jusqu'à la mort. Ah. Maromaro ato misy frère naka ao koa mizaha Keron t'inquiète pas za miaraka aminao fo jusqu'à farany volaniko zegny atsika tsy fa atsika io fa magnamboatra commence magnamboatra hely atsika mais tsy volagnintsika jiaby eto raha mandalo fa magnano zay eto à la réunion tegna magnano zay eto à la réunion sarotry koa ny magnano raha io tegna sarotry magnano raha marigny fa mais on va avancer tout doucement on va avancer, y a pas de souci, ataontsika aux normes raha jiaby, ataontsika aux normes raha jiaby, on va avancer, c'est pas un problème, c'est pas un problème, on va avancer fa zegny ampianareo sy ny tia e, ampianareo fa Fanirisoa le 27 juillet io 2025 à Paris rô misy manifestation, resaka manifestation c'est pour hitanareo tsy haiko volaniko aminareo zegny même pas 3 ans magnaboaka pancarte izy mivolagna "Je suis orphelin". Anareo ray aman-dreny mahita zanakanareo voara karaha zegny, anareo angigny fo, anareo angigny fo. La petite, elle a à peine 8 ans. Izy mivolagna pancarte anazy an ke anareo maro maventy aby io mbola mavozo tsôgnany pancarte andeha gadraigna, or que maro madinika ambany ao masaky mivolagna raha zay. Qu'est-ce qu'on a dans notre tête là? Nivadik'ino mba tsika gasy ty? Nivadik'ino vraiment? Nan za mandeha mibalady volaniko aminareo zegny, mibalady za tranquillement un peu partout, za magnontany olo, tu vois, ino raha mandalo à Madagasikara fa tsy haindreo eky raha mandalo à Madagasikara, volagnindreo fa zay koa fa reraka raha mahazo. Bonsoir tout le monde, bonsoir tout le monde. Raha angatako aminao Andry Rajoely, io tsy tondranao firenena io. Ino volagniny Mamy ino volagniny Afakandro Christian ndraiky Siteny? Bon, Siteny, je le garde un peu avec moi aussi hein. Attention, mais erreur an'ny Siteny efa nivolaniko tamin'ny Siteny ndraiky raha jiaby zay. Zay roe ny Siteny mikoragna. Fa nivolaniko taminazy raha mandalo misy raha nataony erreur anazy fa il faut qu'il se rattrape. Siteny doit se rattraper. Tu vois? Siteny doit se rattraper. Tu vois? Eny fa Mamy Ravatomanga ambadika affaire jiaby maloto. Mamy Ravatomanga ambadika affaire maloto jiaby io. Ah, Afakandro Christian, tu n'es pas seul, mon frère. Tu n'es pas tout seul. Zay tsy maintsy miaraka aminao fo. Ah, zegny amizay volaniko anareo fa nanangana état fédéral ao Madagascar io. Anareo fa nanangana marigny, tu vois? Anareo tsy adignanay. C'est pas parce que zay ty nagnano izy eto à la Réunion, ataoko à la Réunion ke adignanay anareo. Zay koa misy conseiller ato. Ka aza ataonareo Madagasikara volagniny fa tsao vonivoniandreo ireo a Madagasikara ao, fôtony tsy mahazaka demokrasia boka reo io, tsy mahazaka liberté d'expression. Aty antsika masaky mivolagna fa izy koa mare nazonareo izy io, zay magnantogna anareo voalohany ary zay hagnampy anareo voalohany. A! Zay tsy ady aminareo, anareo koa tia tanindrazana, le seul problème anareo tsisy moyen andeha ivelany, andeha hiady zo, donc zay ankilanareo fô, zay ankilanao, stratégie fo zo, tegna stratégie hein, Bichala après amizay misy aroeroe, zay efa mikoragna fô ndraiky, zay tsy agnaranareo, za tsy mila pouvoir volaniko aminareo zegny, tsy idireko pouvoir, za tsy tia chaise nareo io, fa izy koa mare etat federal io mipetraka, za voalohany ravoravo, après je peux partir, je peux partir, c'est pas un problème, voilà, za voalohany ravoravo, ah izy koa tondranareo zo, mais le problème ireo tsy mahazaka demokrasia agny, zavanareo i kobesiny io koa nivoniandreo, iry kotity koa nivoniandreo, tu vois, parce que ireo tô ta Madagasikara tô, zegny amizay zay zao mangala stratégie hafa mandeha ivelany zay mikoragna zegny, en même temps olo mikoragna, zay ty magnamboatra izy, c'est un autre manière de le faire, mais c'est pas tsy karaha taloha boka zegny, tu vois, on s'adapte, on s'adapte, haiko sarotro, olo mivolagna ah nareo miwatawata agny amy Facebook ato, mais Facebook zay zalahy fa nagnova raha maro e, hitanareo zava raiky mivolagna empoisonnement tsy empoisonnement hein, tsy avoatipoka izy io, tsy avoatipoka izy io, tsy maintsy avoatipoka izy, c'est comme ça, c'est la vie, hita fa diplôme Madagasikara ao vangaigna, vangaigna diplôme ao à Madagasikara. Nous sommes prêts, on va y aller, raha jiaby fa mipetraka la semaine prochaine normalement raha jiaby fa mipetraka, raha jiaby fa mipetraka, atsika koa mandeha jusqu'à zavanareo Gaël Borgia, tu vois, nasaky nivola les journalistes, même journaliste afodindreo vava, tsy hainy Gaël Borgia eky raha volagniny. Comment je peux faire volagniny? Je peux pas dire parce que Madagascar il est comme ça. Hein? Tsy hainy Gaël Borgia raha volagniny, mais au début za contre Gaël Borgia, mais aujourd'hui non, je suis pas contre, elle a raison, elle a raison en même temps. Zay nandefa message resaka aravoa monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara tamin'i Gaël Borgia. Izy mbo ah tsy marigny boka tsy hay raha volagniny eto zay amizay, tu vois Gaël Borgia, tu vois, tu reviens à la raison, tu es revenu à la raison, karaha zegny raha mahavoa tana zay ny volaniko histoire Nini Donia, maire Jean-Luc Djavojozara mitovy fokony zegny, araiky paix à son âme, elle est partie, Jean-Luc Djavojozara il a réussi à partir, nanareo mivolagna fa za miaraka amy Jean-Luc Djavojozara, za magnasitriky Jean-Luc Djavojozara, mais c'est bien parce que c'est mon frère, c'est mon frère lui, si je le protège pas, qui va le protéger? C'est vous? Anareo jiaby côtier mamitika ao io, c'est vous? Mais bien sûr que je vais le protéger, c'est avec plaisir même. Azonareo zay, donc c'est pas avec moi, mais c'est pour ça za dosondreo le resaka, mais je m'en fous de ça, je m'en fous. Aujourd'hui Jean-Luc Djavojozara, il est en sécurité, je suis fier de lui, je suis fier de lui, de ce qu'il a fait, mbola tiako mbola hipody any koa izy, mbola tiako izy fo koa mitondra comment dire ça, président de la République Madagascar. Izy koa mbola rô eo fo, izy koa mbola olo aby ty fo, i Mamy Ravatomanga premier ministre i Andry Rajoely, za koa la place nareo za miala hely, anareo koa fa tegna fa tsisy olo tianareo fa forcenareo olo ankatianareo, zay ny problème nareo, tsisy olo tianareo kony e. Za maregny izy nalefako tamy zokibe bateau navy very zegny bateau igny. Azalahy Mamy Ravatomanga e, APMF koa ny fa ni-privatiser-nao e. Ino tagnatin'ny bateau tao? Olo bôka ataonao very jery agnatin'ny bateau-nao tao fa hain'olo jiaby ne. Karaha avion disparu, avion madiniky disparu igny, anao fô agnatin'izy igny. Anao fô agnatin'ny avion disparu igny. Ah donc zay kazakadalainao Mamy Ravatomanga e, kazakadalainao zay fa olo masaka anao zay ty, olo agny à Madagascar tsy masaka anao fôtony afodinao vavandreo amin'ny vôla, afodinao vavandreo amin'ny vôla fa zay tsy afodinao amin'ny vôla a parce que zay nivolaniko taminareo ampodiko isan'andro zegny ampodiko, tsy hisy corbillard nitondra coffre fort nandeha agnatin'ny cimetière, zay tsy voavidinao, jamais de la vie, zay tsy voavidinao. Maramila olo tsy manjary aby io andeha vidianao, ireo général atao hoe ah zay tia tanindrazana, tia tanindrazana karakory mba nareo, anareo mandafo tanindrazana, anareo tsy tia tanindrazana, anareo mpiasan'ny tribunal ao, anareo mpiasan'ny domaine ao, anareo jiaby ao tsy tia tanindrazana anareo, anareo mila vôlan'i Mamy Ravatomanga, tsy hainareo amizay koa amaray Mamy Ravatomanga magnamia tefaka anareo. Izy tsisy raha jirenina e! Izy mi-commande, izy koa mi-commande Andry Rajoely e, tsao tsy hainareo. Andry Rajoely koa ny agent immobilier nazy e, tsao tsy hainareo. An! Ministère de la défense mbola agent immobilier ny Mamy Ravatomanga. An! Anareo jiaby député que ce soit la côte que ce soit Antananarivo jiaby io, izy koa tsy masaky mivolagna agnarana an'i Mamy Ravatomanga ça veut dire anareo nahazo vôla taminazy. Azôva aminareo masaky mivolagna agnaran'i Mamy Ravatomanga. An! Za naregny e! Jean Luc Javolijara tsy nila e! Tsy nila vôlandreo. Laina ambilafo za maty fa za tsy mila vôlanareo. Zegny amizay tsy itiavanareo Jean Luc Javolijara io. An! Zegny tsy atiavanareo izy. Laina ambilasy hita za hiala fa ha! Za androaty volagniny. Conversation nareo jiaby koa ny hitako, za androaty za tsy mamitaka vahoakan'i Diego, vahoakan'i Diego ndraiky namitaka za Jean Luc Javolijara, a vahoakan'i Diego namitaka Jean Luc Javolijara, reniko raha jiaby. Reo ny nikaiky izy plusieurs fois anie reo nikaiky izy anao miaraha am tgv anao miaraha am tgv a za volay non za tsy hiaraka am tgv volagniny za voalohany niaraka tam tgv tsy ambarako olo tsara reo io volagniny a izy niany io fitanareo a. Merci ndraiky zegny volagno tsy possible za miditra Jean Luc Javolijara mbilavo za miala mbilavo za vonenareo fa za miditra Jean Luc Javolijara vous etes malade ou quoi ha vous etes pas né encore serieusement vous etes pas né encore ça c'est mon grand frère, c'est tout pour moi, donc jamais de la vie vous pouvez pas me ha mbilavo za niala amin'ny MRFM. Mbilavo za niala amin'ny MRFM fôtony nialako tamin'ny MRFM fôtony za ni-accuser-ndreo fa andeha hagnapetsaka Jean Luc Javolijara zegny à la tête de MRFM. I ataon'i Jean Luc Javolijara ino mba MRFM? Izy tsisy raha jireny foe. A! Izy tsisy raha jireny. Izy fa misy expérience fa maro raha nataony ke ino idirana agny? A! Voilà donc zegny vidéo tsika, merci Afakandro Christian, tu es un frère, on va se battre, stop la base Tuléar volaniko aminareo zegny, anareo Tuléare nandefa message taminakahy koa, je suis désolé za koa tsy mahavita mivolagna fôtony tsy haiko marigny Tuléar, za tsy ary Tuléar. Maro anareo mikaiky za, marigny, merci aminareo, za navandesan'olo koa, zegny raha nataontsika jiaby igny tsy vitantsika fa mais on se reprend, on se reprend, zegny volagno, hitanareo tout olo atsika mandeha amy lalagna avoatsiko igny, azonareo zegny, atsika mifidy mifindra lalagna hely, hitantsika ah voatsiko igny zany e, tsy mety aty, atsika mi-change la route, tu vois, mais on est bien, on va continuer, on va y travailler, on a des bonnes équipes, attendez, attendez, ça va arriver, ça va arriver, mais équipe tsika forcé tsika ma mi-accélérer izy fa ça va arriver, ça va arriver. Non, tsy maro, tsy maro ny olo contre atsika, zay ny volaniko aminareo, tsy maro olo contre atsika, au contraire maro pour atsika, tegna maro volaniko aminareo zegny, tu vois, mais je vais pas vous annoncer comme ça, bon, c'est fait, on est, non, taloha zegny fôtony olo niaraka taminaka, c'est ils vendaient des rêves, moi non, j'ai pas besoin de ça, j'ai pas besoin de ça, je veux que ce soit frais, bien, mais j'ai des bonnes équipes, c'est des gens qui, j'ai des professeurs, j'ai des quelqu'un qui était déjà bien impliqué dans toutes les associations, qui a tout ce qu'il faut, mais ça va venir. Tegna ho avy izy, tu vois, j'ai choisi les meilleurs. En général, za mangala toujours les meilleurs. Toujours les meilleurs. Justement, j'invite tout le monde à venir envoyer un petit MP. Za, ah, za hiaraka aminareo e, za hiaraka aminareo, vous êtes les bienvenus. Vous êtes les bienvenus. Que ce soit Merina anareo, que ce soit Canadien anareo, que ce soit Américain anareo, que ce soit, vous êtes les bienvenus. Zay tsy mi, on n'est pas là pour, tu vois, zay tsy raciste boka. Vous êtes les bienvenus, hein, dans le groupe qui va arriver, mais on attend que tout soit bien mis en place et là on va organiser ça. Ok, zay vidéo tsika niany, merci aminareo, toujours aussi nombreux d'écouter et ça fait plaisir, ça fait plaisir. Et merci mon frère, Afakan Christian. C'était pour lui la vidéo aujourd'hui parce que c'est quelqu'un, franchement, j'apprécie beaucoup. Et il se bat et il nous regarde. C'est quelqu'un que j'adore. Izy tegna magnano marigny izy, ah, izy fa mivonona atsika tsy mipody afara e. Donc on va l'écouter, atsika tsy mipody afara. Atsika côtier azafady aminareo, mbô voleza eky atsika misolelaka zalahy. Mbô voleza atsika misolelaka. Sérieusement, voleza amitsika misolelaka atsika kony ataon'olo vraiment sans culture, ataon'olo fa tegna olo dindery ataon'olo za ndray haiko atsika tsy dindery volaniko aminareo zegny fôtony za mahita raha mandalo jiaby, raha mandalo jiaby. Exemple eto à La Réunion, za mivolagna aminareo, za mandeha médecin gasy, ah côtier, tin ravoravo za, a tegna ravoravo za, a donc normalement les gasy volaniko aminareo, que ce soit côtier ou merina, peu importe il se trouve, c'est des gens très intelligents fa tsy amezandreo moyen atsika hianatra. Ataova agnatin'ny lohanareo zegny, tsy amezandreo moyen atsika hianatra. Zegny amizay voalohany raha ataonay izy koa fa mipetsaka état fédéral io, zay l'éducation priorité ninay antreniko voalohany. Zay tsy zay koa tsy andeha lomay ah apetsaka état fédéral. Za fa nivolagna teto taminareo, ambila atreniky volagno maramila mitondra izy, maramila mitondra izy, maramila mahay raha jiaby, maramila mahay raha jiaby ataony en transition karaha système déjà état fédéral. Chaque région déjà fa magnamboatra aminazy. Ah, on va revoir la liste électorale volaniko aminareo zay, avy référendum, la constitution, il faut revoir la constitution, raha jiaby zegny mandeha. Raha jiaby zegny mandeha. Mais io tsy vitan'ny maramila za raiky izy koa vahoaka tsy hetsy koa. Anareo mpianatra, ny hetsiky rô. Partout commence à bouger. Nagnino tokony erany Madagasikara nihetsiky? Erany Madagasikara tokony nihetsiky izy koa fa magnano manifestation zay. Ah, Jirama magnano manifestation, ah, alohantsika e ampihetsika olo aby ty. Mais le problème, atsika tsy soudé, volagno. Soit tianareo izy karaha avy Rwanda. Soit tianareo atsika fa mono faty. Ah, za zala tsy, za tsy tia za Rwanda eky e. Ah, de za jusqu'à zao mbola magnano cauchemar fo ke. Za tsy za Rwanda eky. Volaniko aminareo, azafady aminareo, izy koa Rwanda fa za fa tsy mila. Donc, allo, mitsangana atsika. Oui, je sais pas n'importe qui maramila. Maramila aby io koa misy mahay. Tsy jiaby, maro koa ny maro ny maramila tia hetsika ao. Maro ny maramila tia hetsika ao. Mais reo koa voafitika. Azao mamitika reo, ireo samby reo ao fô. Ireo samby reo fôtony misy général aby io mahazo vola, mahazo vola. Ah, le problème aujourd'hui, maramila, reo tsara tia tanindrazana eky, reo tia vola. Tout simplement. Zay ny volaniko isan'andro za mamango maramila ato. Fôtony maramila ah, problème eto à Madagascar, tout simplement. Bon, moi je vais terminer parce que je vais pas durer longtemps, parce que 2 heures de live, c'est pas trop bon. Voilà. Merci à vous tous. Hein. Zay volaniko, merci à Fakandro Christian, t'es mon frère, je serai toujours avec toi. Et zay vidéo naka tegna ninao niany fôtony misy olo volagna ha ino raha mba ino raha vitany Afakandro Christian. C'est le seul député ao à Madagascar mavita. Le reste, c'est des marionnettes. Marionnette anareo jiaby député, que ce soit ministre, anareo jiaby marionnette. Surtout atsika boaka Diego ao. Surtout atsika boaka avaratra. Azao masaky mivolagna. Or que fitondragnana Andry Rajoely fa tsisy raha pare, fa tsisy raha manjary. Afaka Andry Christian masaky mivolagna, midémissionner anao. Tsisy mipody afara. Zay tsy mipody afara, mon frère. Je serai toujours avec toi, on sera toujours avec toi. Azonao zegny, on sera toujours avec toi. Anareo jiaby député boaka avaratra io, jiaby mandehana direct anareo Tananarivo, alevanareo bourse ny zanakanareo, alevanareo volanareo, anareo amizay milifasa. Fôtony raha ty io tsy maintsy io avy fô. Vous avez cru que c'est io tsy maintsy ho avy fo. Ha oui, io tsy maintsy ho avy fo. Ah, anareo Diego, poty anareo agny, anareo université, anareo koa ny mpianatra université zegny koa ny l'avenir d'un pays. Anareo tokony intellectuel amare. Ambelanareo zegny le fitondragna ty mamono anareo. Fôtony ireo ma comment ça? Mivanga diplôme. Ambelanareo, zavanareo exemple, ino raha nataony tsy haiko azovy, ah, empoisonnement, c'est un empoisonnement, empoisonnement, c'est n'importe quoi. Izy ka rô mivolagna volaniko aminareo zay fitondragnana Andry Rajoely, izy koa fa mandeha média, c'est pour dire de n'importe quoi. Je vais pas dire de conneries, voilà. C'est pour dire n'importe quoi. Megnitra amizay ty. Tu vois, à la réunion première, mivolagna amy tany, eh, votre président, il est bizarre. Il est pas bizarre, il est nul. Il est nul. Il est pas bizarre, il est nul. Hein? Je vais pas parler. Non, je vais parler avec respect. Son père était colonel. Andry Rajoel. Son père était colonel. Votre fils, mon colonel, voyez le respect que je dois à son père. Votre fils, mon colonel, vous voyez qu'il est en train de faire n'importe quoi. Vous osez rien dire. Vous osez rien dire. Votre fils est en train de dire n'importe quoi. En tant que colonel, vous devez vous lever, dire, oh, mon fils, c'est pas bon comme ça. Mais vous le laissez faire. Hein? Lui, il a vu l'argent, sa tête, elle est déjà embrouillée, il fait n'importe quoi. Et tous les gens qu'il a mis en place, en fait, ne l'aiment pas. Au contraire, tout olo jiaby nataony Andry Rajoely en place ao, amitika Andry Rajoely. Peut-être il a voulu faire le bien, mais tsisy raha vita an'Andry Rajoely e. Tsisy raha vita an'Andry Rajoely. Raha volaniko amin'Andry Rajoely, oh, mon frère, ataoko frère anao baka. Un moment donné, mialà mon frère fa io tsy tondranao Madagasikara io, tegna tsy tondranao. Fôtony olo napetsaka anao io tsisy araiky te demissionne, tsisy araiky te demissionne, un moment donné, ah bon tsy vitako, tsy voatanako ty, za hi-demissionne. L'éducation, ino ambesanao ministre de l'éducation, nagnino anao tsy miala? Hein? Ministre de la santé, nagnino anao tsy miala? Premier ministre, nagnino anao tsy miala? Hein? Ministre de l'énergie, jirama, nagnino anao tsy miala? Fôtony tsisy raha manjary anao amizay Andry Rajoelina, c'est ta faute, c'est ta faute, olo tsy raha mahay olo hafa, anao fo hain'olo, anao fo hain'olo zio, fôtony fitondrana anao izy io. Megnatra koa ny zay aty e, tegna megnatra volako aminareo zegny. Ha président nareo zalahy e, tegna dindery e président nareo, ha Macron navy tagny zalahy nataony jour ferié or que il y a presque firy olo maty empoisonnement tsy empoisonnement tsisy jour ferié nataony, deuil national tokony nataony Andry Rajoelina, deuil national au lieu de dire nous sommes indépendants non! On n'est pas indépendant, on n'est pas indépendant, mais analyse-nao avy nalefanao ta Maurice, analyse-nao avy nalefanao ta Maurice, ah, docteur jiaby misitrika, non seulement anao magnambany docteur, anao magnambany maramila, anao magnambany gasy, mais tu es bon à rien, tout ce qu'on te demande c'est démissionner, tout simplement, pitsahanao démission-nao. Tout simplement soit olo magnapetraka etat federal même maramila oui comme dit la seure ma soeur il me dit pas n'importe quel maramila mais les militaires normalement il y en a très bon il y a des sous officiers je vais pas dire leur nom là dedans qui sont très bons il y a des officiers qui sont très bons. Misy olo matanjaka mahay marigny fa le problème ireo tsy tia vôla igny, ireo tsy tia ijo koa reo tsisy place, misy olo tsy tia vôla volaniko aminareo zay, tegna douce marigny a, zay volaniko anareo à Paris le 27 juillet 2025 contactenareo Cynthia fa ça c'est quelqu'un une personne que j'admire donc allez-y le voir. Faites plaisir atsika nous sommes le 19ième ethnie volaniko zegny atsika boaka ivelany atsika diaspora nous sommes le 19ième ethnie à nous de bouger à nous de bouger fôtony namatsika ao Madagascar tsy masaky mihetsiky zegny zay tsy agnambananareo mitaky etat federal ao à Madagascar au contraire zay tsy maintsy miaraka aminareo zay tsy maintsy miaraka aminareo ary zaho Joachim Chatara za tsy angala président soit disant za mila Madagascar mandroso c'est tout ce que je veux za tsy mila place Madagascar koa mandroso je peux mourir tranquille za fa ravoravo edy Madagascar koa mandroso je peux mourir tranquille ah anareo oh que ce soit Eliana Bezaza maromaro olo fa nagnapetsaka etat fédéral zay tsy mila la place zay mila juste que etat fédéral io mipetraka tout simplement ce qu'on demande ah notre équipe va travailler, on va travailler ensemble, c'est tout ce qu'on veut ah zay tsy mila raha feky tsy anareo vola ah ireo mila place non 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 za tsy mila place je vous dis tout de suite je veux pas la place je veux que Madagascar s'en sort amare tiako koa ha tiako za mare mandeha vacances direct ah misy vol direct La Réunion Diego e, misy vol direct Paris Diego e, misy vol direct Canada Diego e, États-Unis Diego za ravoravo tout simplement c'est comme ça qu'il faut faire zay volaniko prenez l'exemple des capitaine Traoré volaniko aminareo zegny tout c'est une question de négociation ah alefa exemple nareo mivolagna fa ah capitaine Traoré miaraka amy la Russie izy fa nivolagna non c'est moi qui commande volamena anakahy izy ty volagniny anareo koa hiaraka hiasa aminakahy. C'est pas vous qui va me dicter la loi pour dire: ah, 80% ninay, 20% nareo. Non, c'est lui qui dit maintenant. Karaha zay volagno la vanille-tsika, la vanille-tsika alafiny Mamy Ravatomanga en Côte d'Ivoire ao, alafiny Mamy Ravatomanga Côte d'Ivoire la vanille-tsika. Ah, fotony izy koa alefany direct en France izy, ah, olo ty fa misy problème eto en France, ah, tsy alainay izy, alaina io. Ny ana zavanareo amizay, la vanille de Côte d'Ivoire, c'est la meilleure du monde. Non, c'est la vanille de Madagascar. Tsoboka tsy hainareo, c'est la vanille de Madagascar qui est allée en Côte d'Ivoire. Ah, bateau very, bateau very, zavanareo ino agnatin'ny bateau ao? Fa loso volamena jiaby, fa loso tous les trafics qui font là, fa loso e. Zavanareo amare ha hita bateau iny, non, soit tsy hita fa eky bateau iny. Ah, fa ny privatiseny la PMF. Atsika amizay mila île éparse, avion raiky disparu, bateau raiky disparu, tsisy olo nahita. Atsika mila les îles éparses. Oh putain, c'est n'importe quoi. Bon, merci aminareo nitandregny e, mbelako aminareo fa hitako lavalava ndraiky vidéo igny. Merci aminareo eh, merci Afakandro Christian, mon frère, continue, continue, je suis toujours avec toi.